Ô ry neny a, le kisoa. Oadray. Fa ino ty ataonareo ty e? Mba mijerijery fandrosoana e! Mitazatazana jiro. Fampitako trosa anareo koa efa mandroso. Hein? Omeo hono ny volan'olona nindraminareo. Fa nataonareo inona koa nefa izany vola be izany e? Fa itony ve mitapy e? Nividianako an'ireny sosety nileranareo ireny. Ka lozany e! Fa ahoana? Vola mba seka hoe ahodina le izy. Zao lasa za ndray no mihodina. Oay! Rasily be! Hay! Aiza ny aiza ny efenako? Raha tonga eo iny de dinany eo tsy haiko. Ao ambany farafara. Ambany farafara. Ô ry neny a! Misy tri tsara fa hita ny fitombenanareo ange e! Marary! Marary e! Hita le tongotra hoa! Maza atao an'izany kosa fa mba ray aman-dreninay tanareo masoandro ihany a! Fa izy neninareo aiza? Tsy eo izy hono! Zay no lazainy teo! Hitan'i Tony eo fa tako kely ny anjara sosetin'i Tony androany. Za eo! Za aza anaovana fika masiso an! Vao eo ny volony hitako ohatran'ny volon-katsaka iny k'sa eo ahoana? Ka. Ozy! Fa ina zany? Idiran'ny rivotra le fandriana. Manina soa e! Tena mifona Rasily a! Mifona fa tsy zakako intsony zany fofon-ketrako zany. Ô ry neny a! Matoran'olona mihitsy ve? Efa poizina ara-drivotra kosa angamba izany ka. Samy gaigy.